arahaba sarasara tompoko lahy, arahaba fafantopantana tompoko vavy, de falindray ny fo miaraka aminareo androany ato amin'izao fandaharana efa iarahantsika isan-kerinandro izao. Tena fifaliana no miaraka mideran'Andriamanitra. Ary amin'ity androany ity dia hiaraka amina antoko-pihira tsy aveto an-Tananarivo indray isika. Tsy izany fa ny korala lova miampita avy any Atsinananandy, any Tomasinandy. Notsongaina niran'izy ireo mba hampahery atsika ary hiarahantsika amin'ny terin'Andriamanitra. Koa dia ety am-piandohana dia efa manasa anao sahady mba handray toerana ary iray fosaina hiaraka amin'ny korala lova miampita amin'ity takariva ity. Mialohan'izany nefa tahaka ny mahazatra dia andeha hamaky ny salamo fahavalo amby roapolo sika ka ny andininy fahafito no ovakitsika amin'izany izay mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah no heriko sy ampingako, izy no tokiany foko ka voavonjy aho, dia mivaly ny foko ka ny hirako no hiterako azy. Ny mpanao salamo dia mametraka tsara fa Jehovah no hery sy ampinga. Na inona zavatra lovana amin'ny fiainana dia Jehovah Andriamanitra eo anilanao, afaka miaro anao sy afaka mamonjy anao amin'ny zavatra rehetra sy ny toe-javatra mety hamotika anao, mety hanimba anao ary mety hahafaty anao mihitsy aza. Tadidio fa ny finoana fa miaraka aminao ny tompo dia hitondra anao amin'ny fandresena, ary rehefa mahazo fandresena ianao dia hideran'Andriamanitra mandrakariva amin'ny fiainanao. Ka misongadiny amin'izany araka ny lazain'ny mpanao salamo dia ny hira no hiderana azy, tsy hoe ny hira fotsiny no hideran'Andriamanitra. Azonao atao midera azy amin'ny alalan'ny fitafinao, amin'ny alalan'ny fiteninao, amin'ny alalan'ny zavatra rehetra mahakasika anao. Fa amin'ity androany ity hiaraka amin'ny korala lova miampita isika ka ny hira no entintsika hideran'Andriamanitra sy no akatsika fampaherezana eo amin'ny fiainana izay lalovantsika. Ndao ary hiaraka amin'ny korala lova miampita. Sahandranuma sunuvakeku maisi nasa dimideza kutantang gurirai zanidiku efami Sanjina unduiri vitantana nidi epana rampiua rana ua diamina amusu jaminta utraufa satu
Siêu ya nao Giêsu ana la izai ma na irana. Sanjina unuriri ritandana lidi etandana piua rana ua diamina. Sade uvi dare nide ya ne fama chiamaye riniadi kahilu fikiave sanati ya dimana fadi mila heri miami tumbu isanandrua viamina rije sositu uzukiti azaiti manda wanuita kwazua tukasita Simba uvu ninahita Sanjina unuriri ritandana lidi etandana piua rana ua diamina. Zamfamula tunga changiawa Zufina femmanambi kambi Nasueavi Mankanesa hati amitu Yana Iza chucha kiniti Feli Cristino Miantefa Silvaduna Wampuna Azilauzana Mirefa Sawantarine Nina Familumar wanati utabete ala nefa
Fecciali famiglia tuluni jauri swajina pawitadiana alam nilalana naturuni inialilu bara Jangan aku
vimivavake Uliwanyaro Wanyasaramba Uliwanyaro Wanyarangane Wanyarafuse Kazaki vimivavake Aize sosi Lapana tena Maburi yeri naroba Yeri gizi Banzana sena Anara kana ziwane Kekaloho Eka Nirao Nawe Uliwange Asena Asena Eka Nirao Nawe Uliwange Asena Asena Ani nawe Uliwange Asena Asena Nawe Uliwange Asena Asena Eva wavini tupu kasandra tulimasu Efawa vinitumpu Efawa vinitumpu Kelisisa Deutungilana Jasana elabe Sakatu aku dimasuna Kabajiu cara milalisa Asangatu Reni masuk Siularina Ikuapani Fefawa Ini tumbuh Eva wavini tupu kasandra tulimasu Efawa vinitumpu Efawa vinitumpu Kelisisa Deutungilana Jasana elabe Sakatu aku dimasuna Kabajiu cara milalisa Asangatu Reni masuk Siularina Ikuapani Fefawa Ini tumbuh
ry havana malala na finaritra niaraka tamin'ny korala rehefa miapita ary anisan'ny afatra lehibe zay nalefany tamintsika teo tao anatin'ny ira telo be izao de ny hoe ho avy jesosy tsy ho ela izany ary za mba teo hoany koa ny afatra apetraka amintsika de ity andao iderin'Andriamanitra satria ho avy jesosy amarina ny tantara ratsy ny ty tany ity ho avy jesosy handray ireo zay natoky azy ka hitondra azy hiaraka aminy any amin'ny fiainana mandrakizay andeha ho resantsika eo amin'ny fiainantsika isan'andro hoe ho avy jesosy ary zany nanome fanantenana ho antsika hitondra fifaliana ho antsika tsiraray avy andeha ary ka dia mahita fifaliana sy fanantenana eo amin'izany loha hevitra ho avy jesosy no lazaina anao androany izany de mame fotoananao indray amin'ny heriny ary asaona manamatsakaiza hiaraka mandrakariva amin'ity fandaharantsika ity veloma daholo tompoko